Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity ny ady-tsiahiana mahatratra. Tantara mitohy nosoratan'i Fanjarazaha. Mpilalao ny tantara. Ny Ravo, Sofaniry. Niaraka tamin'i. Sinezy, Faly. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Nanatontosa, Maningotra. Ny hatsiahiana mahatratra. Fa inona hono ry Anjarasoa ny aretina nahazo an'i Voahirana ka nahatonga azy an'izao fampidirana azy eny amin'ny hopitaly izao? Humm, dia tsy haiko re ry Neny fa raha ny fitantaran'ny mpiray vodirindrina dia toa hoe nanala zaza angaha? Fa elako ny lainga an! I Vao renin-dry Faly ange kay ka niresadresaka an'izany koa e! Fa eh! Honohono tahaka an'izany ihany ny fandrenesana azy ko! Dia asa re ry Neny fa ny olona manko rehefa misy manjo ny hafa dia samy manana an'izay antony hoe izao sy izao avokoa. Fa ny mahavariana ange anaka dia izao e! Hoe ahoana ry Neny? Honohono ilay izy an! Nefa saika izany avokoa no ambaran'izay miteny ho anton'izao fampidirana ny voahirina eny amin'ny hopitaly izao. Samy manana an'izay fomba hoenti-mandinika toe-javatra iray tokoa ny olona ry Neny e! Ka ataovy hianatra ho amin'ny fitondran-tena izany ry Anjarasoa a! Hum! Fa inona amin'ny fitondran-tenako ary no tsy mety hoy Neny ka? Hainao moa ilay hoe mpandihy be volo-kelika mety ny atao mahazo tsiny, tsy mety ny atao mahazo loza? Na mety ataonao na tsia, ny soa ataonao na ratsy ry Anjarasoa a! Ny olona tsy maintsy manana an'izay ambarany araka izay itiavany hitsarana anao a! Izany indrindra ny antony tsy hitandroanay ray aman-dreny hasasarana mananatra sy manoro anareo zanaka ny amin'ny tsara sy ny ratsy. Fantaro ny zavatra rehetra hozy izy ny tenin'Andriamanitra ka hazomy mafy izay tsara. Eny re ry neny tiako a! Hiezaka ny hanana fitondran-tena mendrika araka ny sitrapon'Andriamanitra sy araka ny fanirianao aho. Misaotra amin'ny toky omen-dry ahy kia. Enga anie ka tsy ho toky an-tendrombohitra ihany fa tena ho vokatry ny fo tokoa izany. Tsarovy nge ry Anjarasoa fa ny naman-dratsy no maro kokoa noho ny namana tsara e! Ny fankatiavana eo amin'ny tanora lahy sy vavy mazàna no loharanon'ny fakam-panahy mitondra mankany amin'ny fahaverezana. Ianao io izao ry Anjarasoa a! Ianao io izao tsy efa manana sipa? Fa raha manao an'izany aho dia maninona hono Neny ka? Lalàn'ny fiainana ange izany e! Eny e, lalànan'ny fiainana tokoa izany anaka fa aza maika a! Aza mitatay ho mamenaka fa mbola ho lamoka ihany e! Ny fianarana aloha atrehina tsara. Ny fianarana no fototra ho entinao manangana ny ho avy tsara sy mendrika. Aleo tonga dia vataniko no tiako ambara e! Tsy ilaiko ianao manao an'izany sipasipa izany raha mbola amin'izao taonanao izao. Voaray re ny anatrao ry Neny ô! Eny e, ny fianarana ihany tokoa aloha izao no imasoako fa tsy mbola mihevitra an'izany sipa izany mihitsy aho hatramin'izao. Mahay zanaka manararaotra dia nomen'Andriamanitra tanjaka sy hery ho entina manorina ho avy mamiratra. Araraoty ihany koa ny fotoana mba ahafahanay ray aman-dreny mikarakara sy manabe ary mitaiza anao ka hahatonga anao amin'izany fikasana tsara tianao hotanterahana ny amin'ny fiainanao ho avy izany. Eny re a! Ny olona mihitsy koa nge ry Neny mazàna no misy tsy mahay miaina amin'ilay fiainana e! Hany ka raha ny kary no manao ny ataony dia ny saka no voatora-bato na voatapa-drambo mihitsy. Tsy te hanan-dratsy ery Anjarasoa matoa mamepetra anao tahaka an'izany fa tsy sanatria ange hoe fitia te hangeja anao tsy hiaina amin'ny fiainan'ny tanora mitovy taona aminao e! Ankoatra ny henatra sy ny fahafaham-baraka eo amin'ny tany ama-monina dia eo ihany koa ny fahasahiranana manjo ny ray aman-dreniny. Ka sady tsy voalohany amin'ny tovovavy solafaka kosa ange izy ry Neny no tsy farany rahateo e! Ny tany ama-monina moa rahoviana no tsy homehy lavo e! Araka ny teny fanoharana nataonao teo hoe mpandihy lava volo kely ka mahay manatsiny tsy mahay mahazo loza. Hay foana ny misoroka ny loza ry Anjarasoa a! Fa ny loza tsy ahiana ihany koa indraindray mahatratra ry Neny a! Ahoana moa no tsy hanampoizanao ny loza rehetra mety hitranga vokatry ny tsy fahaizana mitondra tena ry Anjarasoa a! Tsy misy ohatry ny misoroka mialoha re anako o! Trafon-kena ome-mahery re ry Neny izany teninao izany a! Any am-po mieritra. Voankazo an'ala ka mamy atelina fa mangidy arora e! Matokia ianao fa tsy hataoko rano raraka tany na sira latsaka an-drano izany anatra ataonao izany. Dia ahoana le pro amin'ny larobia folakandro ry Njara? Le hoe hanao karaoke ve? Oay le ety efa adino ry sahady ve? Za nge hoa ry dimy ka tsy mbola nandeha tamin'ireny toerana ireny za mihitsy e! Eny e, le mihira aloha dia tena fialam-boliko fa zany hoe mamonjy karaoke zany mihitsy no tena tsy mbola nataoko. Ka ho any tsika dia ho hita eo izy e! Milay be nge zany e! Sady za ry nge ry dimy ka ohatran'ny tsy ho afaka indray e! Te handeha aho saingy. Le tie! Ahoana koa ary za miova hevitra tampoka izany e? Ny akama rehetra anefa efa mifanaraka hoe fotoango aika tonga dia any amin'ny karaoke avokoa mifamotoana. Fa ahoana e? Misy blem angaha? Tsy izany re ry Dimy fa tena nalain'i Neny avokoa ny emploi du temps antsika any am-pianarana dia tsy misy hevitra mironako aton-dia hafa intsony an! Dia hanome emploi du temps koa ve ry Anjarasoa dia tsy mba nifenoana tao ihany ny alarobia folakandro a? Classe de examen nge ndry e! Dia mody mba nasiana hoe manao étude rehefa alarobia tolakandro ko! Ka nasain'i Neny nasiana fitomboky ny sekoly miaraka amin'ny sonia amin'ny proviseur ary ilay iziko! Amin'izay mbola nampitahainy tamin'ny fitomboka sy sonia ao amin'ny carnet de correspondance mihitsy! Lety e! Ahoana koa ary izany tena fikandra-bôfinareo izany e? Hitanao? Hatramin'izay nahafaty an'i dadanay izay dia tena sarotiny amin'ny fitaizana mihitsy Neny. Za ange ry Dimy no hany zanany e! Haninona azy ve ianao raha miaro ahy fatratra izy? Dia sahy n'inona koa ny hivelatra anatina tontolo miporetaka ohatr'izany e? Sady hitanao? Nisy an'izay sipa mipetraka teo akaikinay izay an! Bevohoka tsy ampy taona izy io dia nanandrana nanala zaza. Kanjo nanaraka hatramin'ny ain-dehibeny. Koditra tamin'iny Neny dia ny fatorako no nampiany geja fa tsy te hanana ny ratsy hono izy. Humm! Dia izao adala tsy mahay mitondra tena rehetra izao kosa ve ry anjara no atao référence amin'ny zanaky ny tena? Fa ratsy fitondran-tena angaha hono ry sa? Dia asa reko! Efa mifepera mafy tsy hanao sipa amin'izao taonako izao. O ry Njara a! Efa 17 ans nge ndry e! Tss! Fa manana fonoka fampatoriana fitiavana angaha rabôfinareo e hein? 13, 14, 15 ans nge zao ny vehivavy dia efa manomboka tena mifono fitiavana e! Sa mpanovon'ny religieuse kosa nareo ko? Aza miteniteny foana re ry Dimy a! Marina zany ka! Mbola miankina 100% aminy aloha izao ny fiainako dia tsy maintsy manoa azy aho fa tsy afaka manao izay tiako atao. Humm! Fa tsy hain-dry nga le kôzy hoe tout est permis sans être vu hein! Aza dia manao mpiasa be vodin'anatra ry Njara ka! Hanomba ilalana eny an-tsena. Tsy hoe mpiasa be vodin'anatra ry Dimy fa manaja ny tenin-dray aman-dreny a! Ah! Matahotra tsipakombalahy angaha hono ny havako e! Eny tompoko, matahotra tsipakombalahy tokoa ny tenanay. Nenareo ny ray aman-dreny no avy eo lao fotsy rora miteny. Ah ndray kosa e! Mifona re ry Njara raha ohatran'ny hoe nahatezitra anao ny teniko teo. Mba manahy ihany fotsiny ny olona dia. Mahoana mihitsy moa ny olona no tsy ho sorena amin'izany fomba famalinao izany e! Nenareo angaha ny ray aman-dreny tsy mba manoro anareo ny lala-mahitsy fa mitarika mankany amin'ny fahaverezana? Ka efa mba mangataka famelana moa ny olona fa aza aroitana lava be tsony zany resaka zany e! Eny ary e! Aza averina amiko tsony otran'izany fa tsy tiako ry Dimy a! Sady mba omeo hasina ihany koa rangaha le ray aman-dreny fa aza tsiratsiraina tahaka izany a! Tsy nisy teny faniratsirana ray aman-dreny nataoko kosa ange teo e! Naniratsira ianao ka! Ny fandetehanao an-dohako ny hoe tout est permis sans être vu angaha tsy fandrobohan'olona an'ohatran'ny ny ray aman-dreny? Izany hoe haniratsira masoandro amam-bolana kolaka? Toa izany ihany koa ny hoe matahotra tsipakombalahy angaha? Hum! Izany ve tsy fandrisihana tsy hanatahotra ny ray aman-dreniko? Tena mifona, tena mifona, tena mifona akia! Mifona im-polo, in'arivo! Izany akia ry Njara a! Tsy hamerina ny ohatran'ireny intsony aho. Izany an? Mahatsiravina! Mbola manaova ihany. Dia rava izany ilay pro karaoke androany e? Izany tsy afaka fa ny pro anareo azo tanterahana ka. Ah, ka rehefa tsy handeha ndry dia tsy handeha ako. Hum, izay tianao. Ny ahy mazava aminao ny antony. Bedin'ny neninay aho fa tsy hoe tsy te hiaraka aminareo. Manaiky re ary Njara malalako a! Hum. Fa malahelo angaha ny toa misento zato havako? Malahelo fa tsy afa-manoatra e! Dia volako lava re ry Dimy a! Ny lalao mbola ho ela an! Eny e, mandry e! Satria moa tiako. Zay manko! Mba henondry moa ry Anjarasoa ny resaka mandeha eto an-tanàna taorianan'ny fandevenana an'i Voahirana? Aa! Fa misy inona indray hono ry Neny? Notorian'ny renin'i Voahirana hono izany tovovavy naman'i Voahirana izany fa toa hoe io zazavavy io hono nandroboka an'i Voahirana hanala zaza. Andray kosa ry Neny! Ka manana porofo entina miampanga an'izany olona izany ve hono ny ray aman-drenin'i Voahirana ry Neny? Dia asa re anaka fa toa hoe Izany mpianatra ho dokotera izany angaha no nikarakara an'ilay fanalan-jaza ka io naman'i Voahirana io no nitondra an'i Voahirana tamin'io mpianatra ho dokotera io? Ka tsy ilay mpianatra ho dokotera ve izany no tokony hotoriana fa tsy ilay naman'i Voahirana e? Samy notorian'ny ray aman-drenin'i Voahirana avokoa na ilay mpianatra ho dokotera na ilay mpandroboka e! Ah! Mba loza koa izany ry Neny ka! Ah! Ny an'i Voahirana izany ho hafany ihany fa ny azy roa nifarimbona tamin'ilay raharaha fanalan-jaza no ho loza. Mbola vao mpianatra ho dokotera dia efa mahavita an'izany asa ratsy izany, mainka fa mahazo ny diplaoma maha dokotera? Ah! Izany tokoa ilay hoe raha mipotaka aza manonja mainka raha ranomasina. Maty kely tao amalona e! Aina roa be zao zany indray nalatsany, dia voahirana sy ny zaza tao an-kibony. Asa firy taona an-tranomaizina zao no sazin'izany? Hum! Fa angaha izy irery fa tsy ho afa-maina amin'izany ihany koa ilay namany voahirana satria mpiray tsikombakomba? Ka zay le namana anaka a! Tsy hitondra ny marina avokoa ny namana fa ao ihany koa ireo izay tsy manao afa-tsy ny hitarihana ny hafa ho amin'ny faharatsiana. Mananatra an-dry mihitsy ary Anjarasoa amin'io namanamana io a! Efa nandrara tsy hanao sipa amin'izao taonako izao ianao ry Neny a! Izao indray mananatra amin'ny namana. Hum! Dia tsy haiko indray koa ny manaraka. Raha ny sitrakao izany dia tsy mahazo mifandray amin'ny olon-kafa ivelan'ny fianakaviana a! Ee, diso izany fiheveranao izany e! Fantaro ny zavatra rehetra, azony mafy izay tsara. Tsaroanao ny nitenenako an'izany taminao? Ie, tsaroako tokoa ny nitenenanao an'izay tamiko. Hay, fantaro ny zavatra rehetra, azony mafy izay tsara. Tsy izaho no namorona an'io fa ao amin'ny Baiboly io, ao amin'ny Tesaloniana Voalohany toko fahadimy andininy faha-21 no misy an'io. Haiko tsianjery loatra satria famerimberin-dreniko tamiko fony aho tamin'ny taonanao izao. Mahalaza zavatra betsaka io andinin-tsoratra masina io ry Anjarasoa ka saino sy hevero tsara ihany a! Manaiky ary Neny a! Saingy aza adinoina fa ny fitondrana zanaka toy ny fitondrana fotaka, gineja mafy loatra, miporitsaka, kenakenaina, mety ho latsaka. Mitarika anao amin'ny lala-mahitsy izay ry Anjarasoa a! Jere ange izao manjo an'i Voahirina sy ireo namany izao e! Nony solafaka izy a, nilaozan'ny lehilahy nampitondra vohoka azy. Ny namany indray avy eo no nandroboka azy hiroso amin'ny fanalan-jaza. Dia ny naman'io naman'i Voahirana io no nanatanteraka ny asa fanalan-jaza ka namoizana ny ain-dehibe an'i Voahirana mihitsy hatramin'ny farany. Ny inona amin'izany no tsara ry Anjarasoa aminao? Marina ny anao ry Neny a! Ho fantariko ny zava-drehetra ka ho azoniko mafy izay tsara. Izay mihitsy. Antitra mampiady kalo tokoa ka ny antitra antitra ihany. Aza sodokan'ny renty aman-drendrarendra ivelany re anaka ô! Izay mahasoa ka tsahana mandrakariva ny fiainana. Misaotra re ry Neny tsy mitandro hasasarana mananatra a! Lety e! Manorisory koa rangahy ity tsy misy prof ity ka! Ny olona anefa efa tena feno fahavononana sy fahavitrihana hianatra mihitsy. Zany koa ve nama dia hakana lagy e? Raha sorena Andao hanala azy dia hisinda ny sorisorin-dry. Zay indray elah sy ny hanala azy. Ka cause vrai zany e! Tsy mba hoe hibossy ao amin'ny CDI na hamakimaky boky fa vao misy occasion kely dia tsy mahay afa-tsy ny hanala azy. Araraoty ho amin'ny fotoana. Tsy ho isan'andro ange no absent prof e! Sady amin'izay tsy misy cours intsony aorianan'izao. Tairo rangahy mba hiodina kely any fa inona ary ity miseho matotra be ity e! Hein? Humm raha hiodina nefa dia ho aiza? Hanao inona? Sh! Ndao rangahy hanao révision amin'ny CDI fa tsy. Zay indray ndry izay a! Asio fialam-boly tsindraindraina ao ianao ity fiainana mandalo ity. Fa tsy ny tsindraindray ihany ve no lasa matetika dia tonga isan'andro ka zary fahazarana e? Humm dia aza miala vokona ary ndry fa mivokona lava eo e! Mandehana raha raha hamonjy CDI fa aleo hiodina hiaraka amin'ny bandy akama any ka! Zay fa mazotoa ndry e! Zany koa ve letsy dia mahatezitra an'lah a! Ndry ihany io ka! Zay fa lasa ny bandy e! Shh! Hanatitra boky nindramiko tao amin'ny CDI fotsiny aho raha dia andraso fa hiaraka amin'ny lisany e! Aza ela fa andrasako e! Vetivety aho ka! Mampino ty revy ty fa tena ohatran'ny vitsy kely zany e. Vita hoa. Eh ve ka toa izao no mahavariana an'i lisany aty ry Dimy e. Ka ahoana? Mahafinaritra an-dry sa? Koa raha am-pifaliana ny tanora tahaka izao ve ka tsy hahafinaritra fa elah kosa izany. Efa ao anaty liste ao ny hira nangatahako ka rehefa tonga eo amin'ny liste dia mba ampiara-peo rangatsika amin'izany e. Sa ahoana? Fenina aloha ilay hira e. Tena hira tonga dia amin'ilay reveny sady hain-dry mihitsy ilay izy. Teneno aloha ny lohateny mba hiomanako kosa ka. Surprise akia izany ah. Dimy kosa rangaha. Teneno moa sao hanala baraka eo e. Za tsy hanao raha hira tsy haiko an. Inona hoa le hira nangatahanao zany? Oay! Zay le izy! Andao haingana aloha etsy anoloana etsy, haingana akia! Tsy maintsy ataoko izao izay hahatongavana faran'izay haingana any an-trano ry Dimy fa raha vao diso fidirana tsy tahaka ny isan'andro eo za an, tsy maintsy hanadikadina any eny. Le ty e! Dia tsy hahita fikelana amin'izany koa ve ndry ry Njara? Aza dia diso voton'anatra loatra hoa. Adinondry nga le kôzy hoe trop bon, trop con. Shh! Zay ndray Dimy a! Inona e? Zay ndray elah fa hanao zay hahatezitr'olona eo. Fa zany koa ve dia mahatezitra e? Ohatran'ireny olona tsy avy naka fafiny tany amin'ny Carax ireny nareo ka. Fa con aho zany raha manoa ny ray aman-dreny? Satria ianao sy ny toa anao bon fa maniratsira ny anadray sy reny? Calme, calme hoa, aza mora misafoaka akia. Don't krapaka, no taitaitra! Hum! Tsy any kosa ange le kôzy e! Raha diso fidirana any an-trano izany ianao ry Njara dia sahy hilaza marina amin'ny bôfinareo hoe mbola nanao karaoke izay ry neny dia tsy nahatratra ny fodiana ara-potoana a! Tsia, mahasosotra! Fa mahafinaritra ve aloha le manao karax e hein? Hitako tena niala liana mihitsy mantsy ndry. Ie. Ary aza tezitra tsony moa ki chérie a. Enao ihany no manao ze mahatezitra olona eo tsinona. Dia ahoana aloha e? Mbola handeha ndry amin'ny manaraka? Humm tsy haiko, arakaraka. Manamboatra pro milay be fotsiny akia tsika. Asio fialam-boly any hoa le fiainana fa tsy atao routine fotsiny izany. Ilaina ange ry Njara ny manao zavatra mihataka amin'ny fanao andavanandro e! Afaka manao pro miaraka amin'ny ankizy namana tsika indraindray. Dia tsy voatery hoe manenjika boaty ange fa any an-tranon'ny namana no manala azy e! Fa efa nanao an'izany nga ianao ry Dimy? Efa fanaonay mihitsy izany ka! Ndry nge no tsy mety handeha rehefa mba atonony e! Eh ve? Sady misy ambiance kokoa rehefa samy mpinamana manao organisation e! Ho hitan-dry eo ange e! Mbola ho hita eo re izany e! Ny fomba ialana ao an-trano izao no sarotra na dia te handeha aza ko. Zany ve akia dia atao blem a! Kôzina fotsiny rabofinareo hoe manao travail de groupe zay dia vita. Dia asiana fotoana tena manao travail de groupe any an-tranonareo mihitsy indraindray. Ho entina mandresy lahatra ny ao an-tranonareo. Dia atao hoe mifandimby mampiantrano izany? Ehe, takatry le plan a! Tena karapilo haiko reto. Aiza, mba mampivady mahafinaritra ny mahasoa akia! Tsindraindray fotsiny retsy fa tsy hoe karapilo izany a! Efa tonga fa aleo hisaraka eto indray aloha ry Dimy a! Veloma elah! Veloma ry dia mandra-pihaona, rahampitso indray akia! Hono akia, nareo dimy mianadahy reny foana moa zany miaraka manao fanazaran-tsaina tahaka an'ireny? Ie, zay reny mitovy tady dokaga ry neny a! Zany? Vao niditra tao amin'ny lycée ka hatramin'izao classe terminale izao izay efa bavy no efa miaraka toa an'ireny. Dimy le lehilahy tokana aminay iny a! Iny vao tamin'izay izao classe terminale izao miaraka manao fanazaran-tsaina taminay. Hay kosa a! Mahafinaritra akia! Aza mifampitarika amin'ny ratsy fotsiny e! Matoa nareo tafaraka nandritra an'izay 3 taona izay a, dia inoako fa mifankahalala toetra tsara. Ka izany ange ry Neny no mampaharitra ny fiarahanay e! Sady mifankahalala toetra no mitovitovy fisainana rahateo. Dia inona tokoa moa izany no mba naharesy lahatra na nahasarika an'i iza moa ity namanareo lehilahy ity e? Dimy ve? Ie, inona izany no mba nahasarika azy iny hiray tarika aminareo? Sa misy sipa ny aminareo efitra mirahavavy e? Mampime ahy koa neny ka, aiza no dia hoe. Asako, hitsikitsika ve handindihy foana raha tsy misy aza kendrena eo e? Haiko anefa e! Tsy izany kosa e! Nisy fotoana nanao exposé izahay dia nozaraina ho vondrona misy mpianatra dimy avy ny lakilasy. Dia tamin'izay no nampidiran'ny mpampianatra azy ho isanay efatra mirahavavy. Dia nazoto niaraka nianatra taminay izy nanomboka teo. Vao tamin'ny volana lasa iny ange izany ry Neny e! Hay va re e! Aza dia sodokan'ny hoe fahazotoany miaraka aminareo fotsiny fa mba fantaro ihany kosa aloha ny tena toetrany e! Aza adinoina fa mifandio iray siny nge anaka tsy mahaleo mifandoto iray tandroka e! Humm! Dia inona ro neny no tokony hataonay ka? Tsy manilika azy, nefa malina ihany koa fa nareo vehivavy izy lehilahy. Humm! Malina tahaky ny ahoana ry neny? Hajaina ny maha mpinamana retsy a! Hay ve! Fa na dia mifampatoky aza, aoka tsy hanaiky ho ety mitokatokana atsy na mitokatokana ary. Na ianao izany na ny iray amin'izy telovavy. Izany ange no mahatonga ny fakam-panahy e! Ne ny sasany tonga hatrany Talatamaty any hono. Ty izaho ty mandainga amin'i Neny. Raha mba fantatrao manko ry Neny fa mifankatia izaho sy ilay tovolahy mahamahana anao an! Ie, fa inona aloha ty mahalasa ambiroa an-dry ko eo e? Fa misy toetrany dimy mampiahiahy an-dry nga? Aa, tsy misy ka. Mieritreritra an'ilay ankizilahy miray kilasy aminay izay fotsiny aho dia tena manana toetra tsy manao afa-tsy ny manadala tovovavy izy izay. Tsy sasatra ny mamerimberina amin-dry ry Anjarasoa ny amin'ny fitondran-tena a! Aza leo ihany koa anefa ianao raha mamerimberina an'izany satria tsy te hanan-dratsy re tsy a! Averimberiko aminao ihany koa ry Neny fa tsy avelako ho raraka tany ny anatranatra fanaonao a! Misaotra anaka. Dia any amin'iza indray izany izao nareo ny hiaraka hianatra amin'ny heriny ry Anjarasoa? Sady raha tsy diso koa anie aho dia hoe mifandimby mampiantrano nareo? Tsy mampaninona mihitsy ange na aty amintsika foana aza e! Mety foana. Efa nifanarahana kosa ilay hoe hifandimbiasana e! Ny fitia mifamaly ange ry Neny no mahatsara fihavanana e! Sa hoe diso izany hono Neny ka? Aa marina loatra izany ry Anjarasoa a! Sady hitan'i Neny a! Misy aminay dimy mianadahy izao a! Tsy hampiantrano afa-tsy indray mandeha monja satria afaka 2 volana latsaka dia ho tonga ny fanadinana bakalorea. Ie. Nefa izay isaky ny sabotsy sy heure creuse tsindraindray ihany no miara-mianatra. Dia nga tsy mampime hono neny ka? Ny amin'inona akia? Rehefa tapitra mampiantrano tsirairay avy izahay dimy a, dia atao atsapaka amin'izay ny fampiantranoana sisa. Mbola hita mihitsy ny maha zaza an'ireto ka! Ny fahendrena ihany retsy a! Ny fahendrena no atao be dia be a! Mino aho fa samy manana tanjona hahazo mention tsara avokoa nareo dimy mianadahy amin'ny bac. Humm, izay mihitsy! Mirary soa anareo rehetra retsy a! Tsy ho sasa-poana anie ny ezaka sy fikirizana ataonareo fa tena hioty vokatsoa tokoa nareo. Ha! Misaotra re ry Neny a! Tsy ratsy kosa aloha izany resaka fampandriana adrisa nataon-dry Andrabôfinareo izany ry Njara a! Dia tena mino tokoa ange izy ry Dimy fa mpianatra mazoto isika dimy mianadahy e! Ha! Ny ahazafatany fotsiny amin'ity lainga marivo tototra e! Ha! Poa! Aza hitako aza mahita ahy zany. Aza manahy ny amin'izany ry akia. Na ny iray amina efatra no hamadika an-dry a, na ndry mihitsy no hitono tena toa lolo fotsy ka ho araky ny reninareo eo ihany. Hum! Fa angaha tsy hain'lah le fiteny hoe mpamosavy mandeha alina aza misy mahita? Mpamosavy stagiaire zany ry ry Njara? Nitezera ndry aho taloha raha niteny hoe. Tout est permis sans etre vu. Mahazo fafiny re zao ka asa na mbola hitezitra ihany na tsia ko. Esie! Fa za kosa aloha matoky an'lah an! Tsy miombona tsika raha vao hitako ratsiratsy fihetsika amiko elah. Tsy mahazo mitantana, misakambina, manoroka sy ze fanao mifankatia ve? Hozy neninay hoe hajaina ny maha mpinamana retsy a! Fa na dia mifampatoky aza oka tsy hanaiky ho entiny mitokatokana tsy na aroa. Na ianao izany na ny iray amin'izy telo vavy, fa izany no mahatonga ho azy ny fakam-panahy. Marina aloha ny azy e! Saingy marina amin'ny ampahany ihany e. Hum? Marina amin'ny ampahany? Aiza kosa nisy an'izany mpifankatia tsy mahazo mitokatokana izany? Dia atao imasom-bahoaka avokoa izany izay rehetra ho eto maneho ny fitiavana, na fihetsika izany na fiteny sy izay rehetra fiotanam-po aman-tsaina. Ko raha tsy biby ry njarako. Angaha izany kosa e! Saingy mandray antsakany sy andavany an'izay ambaran-dreninareo ianao ry njara dia lasa tsy matoky ahy. Mahaiza mitsetritra amin'ny mamy entin'ny fiainana ry njara fa mandalo ange ny hatanorana e! Toa mihamatsatso ange ny fiarahantsika raha izany fa tsy hitombo hamamiana mihitsy e! Andray, aiza kosa e! Dimy koa! Ka rehefa mifankatia ry njara dia tsy maintsy mifampatoky a! Pozina mamono ny fitiavana ny fampiahiahiana. Raha za ianao dia manaraha bakiteny amin'ny antsakany sy andavany an'izay rehetra ambaran-dreninareo dia tsy mifandray amin'olona mikatona amin'izao tontolo izao nareo dia ho hitanao fa. Andray kosa ry Dimy a! Tsy mieritreritra an'izany akory ny olona. Hum, misafidiana fotsiny ianao ry Njara a! Na ho tohizana ny fiarahantsika na ho faranana. Na hijanona ao anatin'ny ekipa ianao na hisintaka. Malalaka be nge ny safidy e! Tsisy fifankatiavana sy finamanana ho vanona ambonin'ny fampiahiahiana izany mihitsy. Sady tsy hisaraka aminao aho no tsy hisintaka amin'ny ekipa. Tena amin'ny fo tsy misy teritery ve izany? Ie, tena amin'ny fo tsy misy teritery, tsy misy henatra, tsy misy tahotra. Satria? Satria tiako ianao, satria mamy ny fiarahantsika. Ao ara bisous kely raha izany e. Efa ataoko bisous be mihitsy mouah. Mamy ery ankizy izany e. Tsy miova ny pro a. Tsy miova ka. Manana sabotsy vitsivitsy isika hanenjehana karaoke. Ho lazaiko amin'iny fotsiny hoe tsy tafahodina aty amiko intsony ny tory fandraisana ny mpiara-mianatra. Efa fetsifetsy nge Cyril-ka zany e. Fa mba asiana sabotsy ho antsika roa mitokana kosa na izany aza a! Izy telo vavy koa nge mba mila an'izany e! Ho hita eo letsy ny amin'izany a! Fa za tsy tia zaza maditra an! Fa za kosa angaha maditra e! Fa ny ditra iombonana kosa ange akia ka mamy e! Chez! Ndao amin'izay hody ka! Neny ô! Neny! Ho avy aho retsy a! Misy vahiny! Hendry sy matotra tsara ialahy miresaka amin'i Neny eo an! Ssss! Inona ary ity taitaitra ity? Fa firin'ny efa natao io e? Fa iza izany vahiny ato izany ry Anjarasoa a? Manahoana ianao tompoko? Hay ve ianao e? I Dimy moa? Ie, Dimy ihany io ry Neny a! Salama fa ianao manakory anaka? Salama torak'izany ihany koa fa misaotra tompoko. Mipetraha re a! Inona ary ity mijaridina fotsiny ity? Misaotra re ry Neny ny anjara a! Haka jus ara misotro vetivety aho a! Hum, ok amin'izao re ry anjara a! Mbola maika hamonjy fodiana ange aho e! Tsy maninona ve? Hum, tsy maninona re e! Hey! Ka inona hono izato vaovao ry anak'isany a! Fa ny ravalonga hoa nareo sa misy inona? Ie, ny ravalo izay dia mba manararaotra nandalo dimy fa. Ah, tsy izany re ry neny ny anjara soa fa Era aminao no anton-diako a. I Era? Fa misy inona rankizy? Izany hoe mba Era aminao re aho tompoko fa misy fiaraha-mikorana anasaiko ny namako izay amin'ny alahady folakandro dia aleoko ny tenako mihitsy no manantona mivantana ny ray aman-drenin'ireo namako asaiko amin'io andro io au lieu de hoe manao invitation sur papier. Azafady manapaka ny teninao aho anaka, raha tsy mahadiso inona moa izany no anton'ilay fiarahana mikorana? Tsingerin-taona nahaterahany re ry Neny a! Izay voalaza anjara izay mihitsy tompoko, anniversaire-ko. Izany hoe raha ny marina dia ny sabotsy izao no tena tsingerin-taona nahaterahako fa izahay dimy mianadahy moa efa nanokana ny andro sabotsy iaraha-mianatra dia naleoko natao ny alahady ilay koranam-pifaliana tsotsotra nasako ny namako. Hay kosa an! Eny e, matoky anareo aho rankizy a! Ny hany hafatrafatro dia izao, mahaiza mitondra tena. Aza adinoina ihany koa fa efa andro ange fa tsy volana tsony sisa ny isaina dia ho tonga ny andro hiatrehanareo ny fanadinana bakalorea e! Tandremo sao varimbariana fa. Tsy matokisa ianao ry Neny a! Efa voavinanay avokoa izany. Ka zay indrindra ange tompoko ny antony tsy nahafoizanay hanapahana ny fiaraha-mianatra isaky ny sabotsy e! Izany hoe hisy namana hafa nasaiko manko amin'io dia. Eny e, azoko tsara e! Tsy maintsy manipy teny ihany manko e! Tsy te hanan-dratsy ko! Avela any mandeha aho izany e! Mahazo mandeha ianao anaka fa antitrateriko ihany e! Ny fitondran-tena e! Ny fitondran-tena! Mahazo matoky anao tompoko raha ny amin'izay a! Koa raha mpifaliana tsotsotra ange no ataonay any e! Ferana ho amin'ny iray ora folakandro hatramin'ny dimy ora ihany ny fotoana iarahana sady tsy hivoaka any ivelany mihitsy izahay fa ao an-trano ihany. Ny dadanay sy neninay ary ireo mpiray tampo sy ny cousin cousine vitsivitsy rahateo moa hiara-hikorana ao ihany koa. Eny e, zay fa matoky anareo re aho e. Dia misaotra betsaka tompoko amin'ny fahatokisana anay e, sy amin'ny famelana anjara ihany koa. Dia misaotra ry Neny a! Fa hangata-dalana amin'izay angambany ary izy mianaka fa sao tratra hariva ka hampiahiahy an'i Dada sy Mama e! Lehilahy lehibe io koa ve dia hampiahiahy ny ray aman-dreny e! Hoy ianao, voafetra ange ny ora fidirana amin'ny trano fa tsy mahazo tara fodiana izany e! Ndao re ianao ateriko hatreny am-bavahady ry Dimy a! Sao tratra hariva eo ka ho voakapoka eo! Aiza kosa no dia hoe ho voakapoka e! Eny tokoa re anaka, mandehana ary e! Sao dia tratra hariva eo ko. Dia manatitra ny fisaorana re tompoko sady mametraka ny veloma mandra-pihaona dia mirary ny soa ho anao indrindra e! Veloma re anaka ô! Neny ô, afaka mandeha amin'izay ve aho? F'angaha tsy handalo haka an-dry eto ny naman-dry? Aa! Za no hitaona an'i Henriette satria lalako ihany eny amin'ny misy an-dry zareo ko. Izy roa vavy indray miaraka fa ry zareo mifanakaiky no misy azy. Fa hono akia, maromaro ihany izany nareo no hamonjy an'io fanasana io? Izay indray aloha dia tsy haiko e! Izay efatra mirahavavy ihany no fantatro dia mety hisy namana mpiray kilasy hafa fa any vao hifankahita. Eny e, mandehana amin'izay ary sao sasa-miandry any ny namanao e! Zay ange anaka e! Eny e! Na tsy hotohizan'i Neny aza izay tian'i Neny ho tenenina dia efa fantatro ka! Ny fitondran-tena. Matokia ianao ry Neny fa i Anjarasoa mivoaka ny trano ihany no Anjarasoa miditra eo a! Tsy mbola miova ny fahatokisako anao anaka a! Zay fa mazahoa fahafinaretana ary dia mampamangy amin'izy efatra mianadahy any ary ampitao amin'ny dimy any ny fiarahabana avy amiko e! Fa hono akia ry Anjarasoa. Ahoana izay ry Neny? Mba inona ary hono izato fanomezana atolotry ndry ho an'ny dimy fa toa tanam-polo fotsiny manko izato vimbininao ko. Mampime ahy koa Neny. Marina ange izany anaka e! Manantena cadeau avy aminareo ange izy matoa manasa anareo mpiara-mianatra e! Humm marina aloha izany e! Efa nanomana re izay efa hatramin'ny rahavavy ry Neny a! Natambatray ho iray ny fanomezana atolotra mba ho mariky ny firaisankina eo aminay dimy mianadahy e! Hay kosa! Hay e! Amboary kely aloha ity akanjo! Zay! Mandehana amin'izay ary sao dia ho tratra aoriana eo! Lasa ry Neny a! Mandra-pihaona vetivety a! Aza manahy ianao fa tsy hijanona hariva any aho! Hum, ka ahoana, nilamina tsara ny fialan-dry ny trano? Hum, tsy misy olana ka. Mbola nanadihady ihany iny fa nisy valinteny efa noraisim-potsiny ka nanala ahy azy. Hoe ahoana ry Njara? Maromaro angaha hono nareo no any? Inona mba fanomezana nomaninao amin'ny dimy e? Sy ny sisa re a! Zany ve? Dia inona navalin-dry azy? Tsy haiko an isan'ny olona nasainy fa izay efa bavy ihany no fantatro. Dia mety hisy mpiara-mianatra hafa ankoatra anay fa any vao hifankahita. Hum, ary ny amin'ilay hoe fanomezana ka? Efa voaomana hoa! Fa natambatra ho iray ny anay efa bavy. Tena efa mitombo hafetsena ndry a! Na koa tsy fetsy fa bado manambaka ny hendry. Za moa izy io Cyril ka! Henonay no ohatran'ny tsy hitako a! Hum, fa aiza aloha nalehantsika e? Surprise e! Matokisa fotsiny ndry a! Matoky an'lah fa. Fa ahoana ndray e? Tsy maintsy asiana fepetra mialohan'ny hianganako. Ary soa ary ny fepetra aloha henoina e! Hum, izao ary e! Moto no andehanana an! Noho izany an, ferana ny hafainganam-pandeha. Tsy mihoatra ny 15 kilometatra miala eto ny toerana aleha. Tsy hivatana amina trano na trano inona io na trano inona an! Tandrovina ny fifanajana efa nifanekena hatramin'izay niarahantsika izay. Farany an! Tsy maintsy tonga any an-trano alohan'ny amin'ny enina ora hariva aho. Voaray tompoko vavy a! Tsy hitrifana tsika eh. Latsaky ny 15 kilometatra miala eto ny toerana alehantsika. Moron-drano milamina mahafinaritra no vatantsika roa. Ny zavaboary ny rindrina ary ny lanitra ny tafo. Tsy maintsy tonga any an-trano alohan'ny amin'ny 6 ora hariva ianao. Tenin-dehilahy akia izany e. Adinonao sa ny fanekena hatramin'izay niarahantsika izay? Ohatray, azafady fa tsy niniako nodinganina ka. Tandrovina ny fanajana efa nifanekena hatramin'izay niarahantsika izay. Hum! Tsy misy fitaka, tsy misy lainga izany fanekenao fepetra rehetra apetrako izany e! Any ry ty! Njara, na ho inona na ho inona, manome toky anao fa tsisy hihoatra amin'izay sitrapo ifanarahantsika izay rehetra atao any. Na hanao ravolahanta sy rabeniomby aza. Na hanao ravolahanta sy rabeniomby aza e! Aa! Velomy re ry moto rabeniomby fa homba anao tsy haditry ravolahanta a! Mba alain-day komana ange ianao izany ry Anjarasoa e! Sao lahy ka tsy Anjarasoa mivoaka ny trano intsony ity Anjarasoa niditra ny trano? Hum! Fa inona amiko kosa no hitan'i Neny fa miova ka? Tsy miresaka firy, lasalasa ambiroa, velon-tsy eto ombieny, velon-tsikitsiky tsindraindray, zara raha mandrapaka amin'ny sakafo an-dovia. Aiza koa e! Tsy atelina firy intsony ary Neny fa betsaka ange izay hanina aman-tsakafo naroson'ny dimy taminay izay e! Tena nanoman-javatra tokoa ry zareo tamin'ny fandraisana anay. Aza mandady amin'ny manjoko re anaka ô! Enao nge hatramin'ny nahatongavanao teto izay ka tena toy ny very very teny izany e! Fa nisy nanafintohina anao nga tany? Hum! Mifanohitra amin'izany azako. Nalain'ny sarika ange izay tao e! Fa betsaka izany nareo no voaasa? Aa! Tsy dia betsaka ka! Vitsivitsy ihany. Tena olona notsongaina mihitsy no nasaina raha ny filazan'i Dina. Fa manan-katao kosa angamba ny ray aman-dreniny ô? Hum! Ry zareo kosa aloha dia izay e! Fa ny tsy azoko hoe. Hoe? Inona izany no mahalasa saina anao hatramin'izay nahatongavanao izay e? Tsy ahitan-teny fa na iresahako aza tairina vao maheno na mamaly. Sambako niara-nikorana tamin'ny namana iny androany iny ry Neny a! Dia izany no mahalasa ny saiko hoe hay ve tsy voatery ho mpianakavy ihany no afaka manomana koranam-pifaliana tahaka ireny e? Tena mahafinaritra rehefa tsy mifampihafahafa ny olona an! Ankoatra an'ireo ray aman-dreniny dimy manko an, dia tanora avokoa izay no tao. Mahafinaritra araka ny filazanao azy tokoa. Izay izy mahafinaritra izay ry Anjarasoa no tsy hanaovana na hanatrehana an'ireny koranam-pifaliana ireny afa-tsy tsindraindray ihany an! Hum, tsy azoko ny tian'i Neny ambara. Ambin-javatra eo amin'ny fiainana anaka ny mahafinaritra raha mitaha amin'ny zavatra mahasoa. Hum! Miala indray ny moral. Eny e, marina aloha izany e! Fa tsy mahay miara-dalana kosa angaha ny mahasoa sy ny mahafinaritra hono iny ka. Aza adinoina anaka fa ny mahafinaritra mazàna dia zava-poana tsy mahavonjy, tsy mba tahaka ny zavatra mahasoa. Ny mahasoa mantsy dia mahavonjy, mahatsara ary mampirindra ny fiainana. Fa disaka angaha ny sombinaiko no toa manoaka am-pihinanana e? Sa mahatsiarotsiaro ny fahafinaretana tany am-pikoranana tany ka velon-tsento? Sao dia mba ny lalin-dalovan-dry zalahy tany kosa e? Eh, sery an-tanirany e! Ese neny kosa izany e! Tanora ange aho anaka vao antitra e! Dia mba nandia fiainana tahaka an'izao koa ve ianao ry Neny? Ie! Na dia tsy nitovy tanteraka aza. Lamaody tamin'ny andronay ange akia ny fanenjehana balle de gêne e! Boum! Izay ny fiantsoanay azy tamin'izany. Mba ohatranareo manenjika karaoke ankehitriny io e! Efa mba niditra tamin'ireny toerana fanaovana karaoke ireny koa moa ianao io izao? Hum, karaoke? Aa, tsy mbola niditra tamin'ireny aho ka! Nefa ianao tia mihira. Fa tsy voatery hanenjika an'ireny kosa vao afaka mihira e! Sûr mihitsy fa mbola ho avy ny fotoana hitaoman'ireny namanao ireny anao hamonjy an'ireny toerana ireny. Humm! Za kosa aloha tsy voataona amin'izany e! Sady fanadinana efa akaiky io ka nahoana no mbola handany fotoana amin'izany any? Humm! Fa angaha moa ianao ho classe d'examen mandritra ny hatanoranao e? Fa tsy mbola mihelina ato an-dohako fotsiny izany hoe hanenjika karaoke izany ry Neny a! Hum, tsy hihinana intsony angaha Neny? Ahoroko amin'izay ireto lovia aman-tsotro ireto a! Aa, ahorony ihany fa tsy hihinana intsony aho retsy a! Hay! Anasan'ireto ary aho dia hisaika fa maika hamonjy fandrinako. Mbola hifoha maraina indray rahampitso fa hianatra. Hiomana andeha hatory koa fa ataovy milamina e. Eh, soava mandry ary Neny e. Misaotra anaka a. Torak'izany koa ianao. Efa mandroso hariva ihany ity ny andro. Amin'ny 6:30 izao nefa tsy mbola miditra an-trano ihany Anjarasoa. Aoka mihitsy hatsoka telefaonina e. Sitratr'antso na namono telefaonina ny olona antsoinao. Azafady, avereno ny antsonao rehefa afaka kelikely eo. Ahoana koa ary izany? Tsy tratr'antso hono fa nahoana? Mety ho namono finday angamba? Eny e, mety izay angambany. Adinony ny namelona ny telefaonina tao an-dakilasy. Tsy ho hitany eo ihany ve iny antsoko iny rehefa velona ny findainy e? Tsy misy ananako koa moa ny laharam-pindain'ireo naman'ny reniko. Raha tsy izany indray no anontaniana. Dia hipetra-po. Aleo andramako antsoina ihany aloha e. Sitratr'antso na namono telefaonina ny olona antsoinao. Azafady, avereno ny antsonao rehefa afaka kelikely eo. Inona ary manjo an'iny zaza iny no tsy mandefa finday e? Marina tsy efa manomboka mitebiteby ny amin'iny zaza iny aho. Efa ny 6 latsaka 5. Tsy fanaon'i Anjarasoa mihitsy izao mody alina izao ka. Efa maizina ny any ivelany any nefa izy sady tsy tratr'antso no tsy miantso. Ah, inona re no ataoko ry lanitro o? Hay, izay kosa henoko. Fa aiza ianao ry Anjarasoa no. Ramatoa Rahelinirina ve izao azafady? Ah, eny tompoko, fa iza moa? Iza moa ianao tompoko lahy raha tsy mahadiso? Miarahaba anao tompoko vavy, ny inspecteur de police Rajoary. Inspecteur de police Rajoary? Ianao no renin-dry Rahelinirina Anjarasoa? Eny tompoko, zanako Rahelinirina Anjarasoa. Fa misy inona Andriamatoa Inspecteur? Mampandre anao izay madama fa vao tany ety amin'ny borigady misahana ny ady amin'ny zava-mahadomelina Rahelinirina Anjarasoa zanakareo a. Inspecteur ô! Afaka manatitra sakafo azy nareo izao fa raha te hahita azy dia rahampitso maraina. Raha ohatra hoe manana mpisolovava moa izy dia azonareo atao tsara ny mitondra mpisolovava hanatrika ny famotorana atao amin'ny zanakareo rahampitso. Fa maninona ny zanako e? An! Naninona ny zanako Andriamatoa Inspecteur no tazoninareo an? Aa! Miala tsiny aminao aho Ramatoa Rahelirina raha tsy afaka ny hiresaka betsaka aminao aloha izao a! Adidinay ny mampandre anareo ny toerana misy ny zanakareo amin'izao ora izao fa raha hoe dia mahatratra ny tohiny nareo dia rahampitso e! Ny azonay ambara fotsiny dia satria nanao fandikan-dalàna ny zanakareo matoa izay mitana azy e! Andriamatoa Inspecteur ô! Miala tsiny aminao ny tompoko vavy fa tsy maintsy manapaka ny antsoko e! Efa fantatrareo izay hoe aiza no misy ny zanakareo amin'izao fotoana izao. Veloma ianao e! Veloma Ramatoa Rahelinirina! Aza adinoina ny manatitra sakafo azy izao a! Fa naninona re izay zanako izay e? Brigady misahana ny ady amin'ny zava-mahadomelina. Tena ny brigadin'ny stupéfiant nge izany e! Inona ny ifandraisan'ny fiainan-janako amin'izany? Nihinana, nifoka, sa nivarotra zava-mahadomelina? Ty ranodoza Andriamanitra o! Noendrikendrehan'ny namany tany izay ny zanako. Eny e, tsy maintsy mandeha manatitra sakafo an-janako izany aho aloha izao. Hanomana an'izay aho dia sady hivimbina firakotra mafana ho azy ihany koa fa tsy fantatra izay handriny any. Ampio re Andriamanitra ô, vaky ny lohako. Mbola ilay laharana niantso teo ihany ity. Allô, Rahelinirina ihany tompoko. Adinoko nilaza taminao teo Ramatoa Rahelinirina fa. Eo amin'ny poste de police eo Ambavahady any ianao no mametraka an'izay sakafo hoentinao an-janakao e. Fa tsy afaka hahita an-janako ve aho izany amin'izao alina izao, Andriamatoa Inspecteur ô? Tsy afaka miditra aty anatiny intsony ianao amin'izao ora izao e! Hanome baiko an-drahalahy mpiambina eo Ambavahady any handraisana an'izay sakafo sy firakotra hoentinao. Izay fa rahampitso maraina isika mihaona Ramatoa Rahelinirina. Eny ary Andriamatoa Inspecteur. Mandrosoa ary ianao dia mahazoa toerana Ramatoa Rahelinirina. Misaotra tompoko. Manahoana ianao Andriamatoa Inspecteur? Finaritra fa ianao no manakory izao? Izao mitebiteby vokatry ny manjo ny ankizy izao tompoko ô! Fa nisy inona Andriamatoa Inspecteur a? Fa nanao inona ny anjara soa ny tananareo aty amin'ny birao an'ny commissariat aty toy izao e? Fa misy inona re Andriamatoa Inspecteur ô? Tonia tsara aloha ianao Ramatoa Rahelinirina a! Hamantatra ny zava-misy no hahatongavanao eto ka aoka aloha ianao tsy hisavorovoro ohatran'io e! F'inona loatra ny heloka ihazonanareo an-janako e? Ao anatina tambajotra mpidoroka sy mpivarotra zava-mahadomelina ny zanakao Ramatoa Rahely a! Rony karazan-drongony voahodina efa tena lafo vidy rony e! Fantatra amin'ny anarana hoe cocaïne. Rony le kirakirain'ny tambajotra ireny e! Aa! Tsia a! Tsy mino an'izany aho Andriamatoa Inspecteur a! Fanendrikendrehana sy fanasoketanan-janako fotsiny izany! Tsy misy zava-pantatry Anjarasoa raha momba an'izany rongony rongoninareo izany! Fa izahay kosa anefa Ramatoa Rahelinirina tsy afaky ny hisambotra sy hitana olona raha tsy hoe anananay porofo sy fandikan-dalàna ataony e! Ka tokony ho tany an-tsekoly ange ny zanako Andriamatoa Inspecteur e! Ny fotoana nisamboranareo azy? Aa! Tsy manaikinaiky mora an'izao kosa aloha e! Tsy hoe anareo ny lalàna dia izay tianareo no atao! Aa! Ahitsiko kely ianao tompokovavy a! Tsy tompon'ny lalàna izay no sady tsy mpanao lalàna ihany koa fa mpampihatra ny lalàna! Ary mitaiza ny olona hahafantatra sy hanaja ny lalàna velona aza no atao nefa tsy hoe manao an'izay tianay atao amin'ny antsoinao azy izany. Ataoko fa mazava tsara aminao izay Ramatoa Rahelinirina a! Mbola averiko aminao fa tsy mpandika lalàna izany ny zanako e! Ietohako ny ahy iny.